Rahavavy. Sombin-tantara nosoratan'i Ny Eja. Izy Mirahavavy. Andro voalohany. Indro tazako valopy iray nitahiry ny rakitry ny ela. Sary vitsivitsy toa mampanembona handray sy nahatonga ahy hahatsiaro ny fahiny. Nisafosafoako ilay sary izay nampientana ny aty fanahiko iray manontolo. Naka toerana aho nandinika azy tsara dia natomboko tamin'ilay sary nisy anay sy Anjara. Alakamisy ny andro. Tsy nianatra ny mpianatra tao amin'ny sekoly ambony nianaranay. Iny i Anjara, tovolahy bikaina sy kanto. Mbola tazako tery lavitra tery mampirina ireo fitafiany fa avy nanao fanatanjahantena izy ireo. Nihazakazaka nanatona azy. Anjara! Anjara! Tsy nianatra angaha nareo? Ie, tsy nianatra izahay. Izay koa tsy nianatra. Ka raha izany dia andao tsika sy ianao andehandeha ho any Analakely sa ahoana? Kony moa e! Somary nihanahana i Anjara, nieritreritra izay havaly ahy. Noraisiko ny tanany sady nibanjina azy fatratra niangotingotina nanao hoe, Ndao moa fa misy zavatra vidiako e Nalakely e! Ndao moa fa za rery nge no any e! Tsy nahavita nandà ahy Anjara ka dia roso ny dianay. Tovolahy tokoa ny Anjara e! Tia fanatanjahantena hatramin'izay ary tsy nahagaga raha nofotsina sy bokaina ka nahavariana ireo tovovavy rehetra izay nifanena taminy. Ny volony somary nohalavaina hatreny amin'ny tendany, ny masony mandrimandry ka nambabo fo izay nifanojo aminy, ny orony maranitra sy tsara voatra fa niangalian'ilay Nahary. Ny molony manifinify, ny endriny mirana lalandava ka nampiraika ireo izay sendra natsipalotra ny tsikiny. Tovolahy tsara tarehy Anjara. Ary rehefa sendra miaraka amin'ireo tovolahy namany izy dia miavaka koa ny fahaizany miresaka sy mandaha-teny. Ny feony izay midoboka rahateo dia maharesy lahatra avy hatrany. Fa na izany aza ny hatsarany dia hita taratra ihany fa saro-kenatra izy. Ary ity koa ny tena lalina manan'olon-tiana i Anjara. Nohajainy fatratra ka na dia nanaitra ny tovovavy maro aza ny bika aman'endriny, vehivavy iray ihany ny antefan'ny safidiny. Vehivavy mitovitovy taona aminy. Vola finaritra. Vola finaritra izay tsy iza tsy akory fa rahavaviko ihany. Mpiara-mianatra amin'ny Anjara izay hamarina ny fianarana ambony i Vola finaritra. Ary tsapako fa mifankatia tokoa izy sy Anjara. Na izany aza dia toa mitepy fitiavana an'ity sakaizan-jokiko aho. Tsy nisy tovolahy nanaitra rahateo tamin'ny sekoly ambony nisy anay. Raha maotina sy tia misehoseho ny toetra vola finaritra dia mifanohitra amin'izay ny toetrako. Jejojejo sy jefijefy aho. Olioly ny voloko ary lava saingy kosa tsy tahaka ny eny vola finaritra izay midaboka hatrany an-damosiny. Ny bika dia manana satria ny tratrako no tena nafinaritra ahy tamin'ny vatako. Ary fanaoko matetika manao ireny fitafy mampiseho ny hakanton'ny tratrako ireny ka nampiherika ireo tovolahy izay mijery ahy. Ny voloko dia avelako hisarakorako ka tiako ery ny manao izany. Ireny akanjo fohy sy teritery ireny no ankafiziko. Mamaritra ny vatako izy ireny ka tena tiako aok'izany. Ireo tovolahy mba namboraka fitiavana amiko anefa dia tsy nisy tiako sady tsy nisy nanaitra ahy ihany koa. Aleoko mikiry amin'izay mahafinaritra ahy ihany. Rehefa misy zavatra kendreko dia ataoko izay fomba rehetra hahazahoako izany. Izay ny toetrako izay. Ary dia sahiko. Sahiko koa ny hanao izay rehetra azoko atao ahazoana ny fony anjara satria izy no nahafinaritra ahy na dia olon-tian-jokiko aza izy. Tsy nianatra i Volafinaritra niofana narary ary izany no nahatonga ny fahasahiako nidoladola tamin'ny anjara. Toy ny tovovavy rehetra dia mba naniry ho sakaizan'ny anjara aho. Manana tombony mihoatra ny ireo tovovavy hafa satria i Anjara dia hitako maraina, atoandro, hariva. I Anjara dia afaka miresaka amiko isan'andro ary nataoko avokoa izay rehetra mety hampitodika ny fitsiriritany ahy satria araka ny fijeriko dia matoa izy niaraka tamin'ny zokiko dia manana vintana ihany aho fa mety ho tiany na dia tsy mitovy tanteraka aza izay mirahavavy. Tsy nampiraika ny anjara anefa aho satria efa manan'olon-tiana izy ka tsy maintsy tetika hafa mihitsy no nentiko hambaboina ny fony. Izy mirahavavy. Sombin-tantara nosoratan'i Ny Eja. Izy mirahavavy. Andro voalohany.